manao na dia tsika rehetra rehetra miarabatsika tratra ny fotoanandro antia dia misaotra an'andriamanitra ilay isika fa mbola afaka hifampizara indray androany a mankasitraka anao manaraka hatrany a ny fahatry ny hijanana ka miazava tamin'ny herintsika nyresaka hoe tandremo ny toromaso ara-panahy zavatra resantsika androany dia hoe zavatra efatra natsy ny toromaso ara-panahy ka izay no jerentsika ao arina generika. Rehefa tonga ny toromaso ara-panahy dia tonga dia lila. Tonga dia lila nanapaka nandrava ny herin'ny Samsona. Fantatrisika tsara Samsona fa Samsona dia lehilahy mahery, lehilahy matanjaka satria mamatanjaka anazy a vavadina tanàna lanja iray taona mahery a ohatra mivata vavakilao Samsona mivata azy ary Filistina manjatonjato maro amin'arivony a ringa Samsona matin'ny Samsona daholy ny tao anatin'indray andro tamin'ny alalana masoarana biby anankiray fotsiny a dia maty daholy fa rehefa natory Samsona dia tonga amin'ny fahavaliny a naka azy naka ny heriny. Faharoa miantso fanaratsy a ny toromaso ara-panahy. Raha vao tonga ny toromaso ara-panahy dia miantso devoly a ary miantso fanaratsy. Ho ten'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahadimy amby roapolo izany vaka nyteny amin'ny anaran'i Jesosy fa raha natory ny olona raha naninona hony raha natory ny olona dia avy ny fahavaliny ka namafy voatsiparifary teny amin'ny vary ka lasana dia rehefa matory izany ny olona anankiray tonga ny toromaso ara-panahy dia tonga amin'ny fahavalo mama tsiparifary namafy zavatra any anatin'ny fo namafy zavatra any anatin'ny saina namafy zavatra any anaty fahatsapana ary izany mahatonga antsika mila mitandrina satria rehefa tonga ny valombavaka dia variana amin'ny valombavaka rehefa tonga ny fitahina dia variana amin'ny fitahina rehefa tonga ny fanambinana dia variana amin'ny fanambinana rehefa tonga ny fahombiazana dia variana amina fahombiazana nefa ny araka ny lefisika tany aloha hoe lesitsika tany aloha hoe rehefa variana isika dia tonga ny toromaso ara-panahy dia lasa hoe tsy mahantra ntsony dia tsy mila an'andriamanitra ntsony tsy mila mivavaka ntsony satria efa manana ny zavatra rehetrarehetra tatsika tamin'ny 1963 zao nisy foazam-panahy lehibe teto Madagasikara mbola tsy fiangonana moa tamin'izany fa toby tany feno arivo tany 12 kilometra fa tonga tompoko ny olona madoso miverina mandeha tongotra andeha hivavaka satria tonga ny fifoazam-panahy fa rehefa tonga ny toromaso ara-panahy na iatokontany ary ny fiangonana tsy tonga ny olona satria lasa very le faniriana zavatra ara-panahy le very le hetaheta ara-panahy very le firehetana ara-panahy very le passion ara-panahy ny toromaso ara-panahy ihany koa dia miantso fahafatesana. Hoy ny ten'Andriamanitra atao amin'ny salamo fa telo ambin'ny folo andininy fahatelo dia izao vaka nyteny amin'ny anaran'i Jesosy jereo a ka valio Jehova ho fandrao ampahazavao ny mazoto fandrao reniko ny toromaso ny fahafatesana Davida ny teny fandrao izy izy reniko ny toromaso ny fahafatesana sommeil de la mort. Ny toromaso ara-panahy zany dia miantso fahafatesana vonoany io ny fifandraisantsika amin'andriamanitra ataony lasa kamotsika mivavaka kamotsika mihaino zava-panahy tahaka izao raha mandinitsika raha misy plaky zao ohatra hoe tena eo na firy minitra na firy minitra fa vao hoe fampaheresana tonga dia avadika zavatra afa vonoany la za vonoany nyla toromaso ara-panahy ny etahetanao an'andriamanitra ny fitiavanao an'andriamanitra ny fitiavana zavatra ara-panahy ary ny fitiavana mivavaka vonoany ny zavatra ara-panahy ka mila mitandrina zany tsika amina toromaso ara-panahy ina ihany koa ny zavatra hoentin'ny toromaso ara-panahy fa efatra farany ny toromaso ara-panahy dia manimba zavatra bebebe ary mandrava zavatra bebebe hoy ny salamo fa enina amin'ny fitopolo andininy
vakiny dia zao vaky nteny amin'ny anaran'i Jesosy. Voababo ny mahery fo. Reniko ny toromaso izy ary samy ankona tsy mahetsika ka tanany avokoa ny olo mahery rehetra. Rehefa tonga zany ny toromaso ara-panahy na ny fahasoavana tokony ho tonga eo amin'ny fiainantsika ary voasakana. Voababo ny mahery fo, zany mahery fo zany dia ero. Tsika rehetrarehetra ireo zany a araka ny iran'ny ritsy rasolondray be hoe mahery fo zany ozy izy no tiako andraisana. Tsika rehetrarehetra ireo zany rehefa ho avy ny fotoana tonga eny amin'ny roa lanitra Jesosy dia ampiakarina iny tsika dia tsika le mahery fo amin'izany. Fa ny tena marina nefa dia zao rehefa tonga ny toromaso ara-panahy dia omby ten'Andriamanitra voababo ny mahery voababo ny mahery. Ny vahaolana zany dia zao mila mangataka amin'ny fanahy masina. Tsika rehefa mijanona ny fangatahana ny fanahy masina dia tonga ny toromaso ara-panahy. Noho ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 55:1 hoe ny anaran'i Jesosy nitadiavan'i Jehovah dia nivola hita izy, niantso azy dia nivola akaiky izy. Izany hoe nidikan'izany dia zao izy fotoana ao arianao hitady an'Andriamanitra tsy hahita azy tsony, izy fotoana hitadyn'ny fanahy masina tsy hahita azy tsony. Fa mila mangataka ny fanahy masina zany tsika mba tonga tsika tsy ho tafiditra ao amina toromaso ara-panahy. Raha mandingitsika dia tsy folo isanjato malagasy a dia kristianina avokoa. Fa rehefa tsy mivavaka tsika mangataka amin'Andriamanitra dia possible iena 80 isanjato, possible iena 50 isanjato, possible iena 50 isanjato, possible iena 30 isanjato. Fa mila mivavaka zasy ianao mangataka ny fanahy masina. Taiza le olana nanomboka nijanona le fangatahana ny fanahy masina? Ka andao antsika hivavaka amin'izao fotoana izao dia teneny hoe fo azy amin'ny fanahy masina, sokafo ny masin'ny fanahy, vangio kasio fenoy amin'ny ofitrao. Satria ny tena mampalahelo dia zao raha mbola zao fomba kristianina amin'izao fotoana izao a hoe miady samy kristianina ihany miady dia mifanaratsy dia mifangarika nefa ny samy kristianina ihany dia hoy ny devoly hoe fivavahana mampimety. Reo ozy izy ny devoly tsy mila pedina akory dia miady mampalahelo le zany ry havana malaly tena mahamenatra. Fa tena marina dia zao nanomboka nijanona ny fangatahana ny fanahy masina. Mila fantatrisika fa misy olona manao fanamby ihany hoe fitehana ny kristianisma. Misy manao fanamby any aka tokantrano anankiray tsy ho kristianina intsony fa anompo Andriamanitra hafa ny firenena anankiray, lasa tsy ho kristianina intsony fa lasa anompo Andriamanitra. Ndao zasy ianao anakana tsy anaiky an'izany, mila mitsangany zasy ianao andravan'izany. Vavakatsika tompoko, Andriamanitra misaotra fa manokatra masim-panahinay ianao, anke tena misy zavatra efatra tiany mety ny toromaso ara-panahy miantso dia lila ny toromaso ara-panahy ary ny toromaso ara-panahy ihany koa dia miantso fanaratsy, miantso fahafatesana ary manimba zavatra be dehibe. Dia misaotra Jesosy fa nampianatra anay anao amin'ny anaran'i Jesosy. Inao fanafinaritra anao video a dia aiza misalasala amin'ilayke micommente mipartage maximum arak'izay azonao atao a dia mame fotoana antsika amin'ny heriny ny toy izao indray a velomato. Thank you.